Niara de faly miaraba antsika rehetrarehetra ny anaran'ny kompani Air Madagasikara moa zany a ny tenanay a miaraba nonokana anareo mpanao gazety amin'n'ity andro maraina ity ary miaraba koa sady misaotra reo fotoana fanjakana zay manatrika ny ity fotoana ity. Ny anaovantsika azo conférence de presse zao moa dia tafiditra ao anatin'ilay fandraisana ny fiaramidina faharoa Airbus A340-300 ny compagnie Air Madagasikara. Raha mahatadidy ianareo a dia tsy nanao conférence de presse mihitsiny a ny conseil d'administration na ny direction générale tamin'ny fandraisana ny Airbus voalohany, ary miverina moa zany a fa mbola tsy fotoana nanaovana izany a tamin'izany fotoana izany. Ombieniombieny ny tenanay mahafilohan'ny filankevi-pitantanana ny tenanay amin'ny Air Madagasikara dia efa nilaza fa mila fitandremana ny famoahana ny vaovao a mahakasika itony fahazahoana fiaramanidina itony. Mividy fiaramanidina efa naveriko ombieniombieny a tsy tahaka ny mividy bisikileta izy io a, ka dia rehefa mivoaka avy eo amin'ny mpivarotra ianao a dia anao ny bisikileta tangenana le izy a hoentinao a amin'izay anaovana azy. Ny mividy fiaramanidina dia sarotsarotra noho izany satria be dehibe ny zavatra tsy maintsy jerena, tsy maintsy idiniana, tsy maintsy ifampirarahana. Ao anatin'izany a ny fanamoriana ireo olona zay miasa ny fiaramanidina, fantatsika amin'ny hoe ny stiwar na ireo hôtesy a, ao ihany koa ny lafiny maintenance, ao ny lafiny assurance, zavatra marobe a no tsy maintsy jerena, ary reny zavatra reny a dia tsy vita tao anatin'ny fivoriana indray mandeha fa dia amam-bolana maro a no tsy maintsy a nanaovana izy ireny. Ninanay tsy mivaliana mihitsy na ny fanakianana na ny fanasoketana zay natao a satria dia reny rehetra ireny a dia mety hiteraka fanafitohinana amin'ireo partenaira, ary mety mihitsy a miteraka zay olana eo amin'ny fizotran'ny négociation maro samihafa. Vita nefa zany négociation rehetra izany a zay mahatonga anay hoe afaka miresaka isika, tsisy zavatra fenina mahakasika an'ireo fiaramanidina ireo a fa dia azo lazaina amin'ny vahoaka zany zavatra zany. Betsaka ny fanakianana hoy aho anatin'le izy a nefa dia tsoroko fa dia fanakianana tsy misy mitovina reny fanakianana ireny. Voalohany amin'ireny dia ny hoe mividy fiaramanidina ny firenena malagasy, ary dia ny 50 tapitrisa dolara any no vidiny zany. Tsy ny vidy fiaramanidina amin'ny 50 tapitrisa dolara ary namoaka vola tamin'izany a fitoram-panjakana malagasy. Mbola vaonany a fa ny compagnie Air Madagasikara dia compagnie de droit privé, marina fa ny fanjakana ny manana petra-bola be indrindra ao anatin'izany a, nefa dia orinasa tahaka ny orinasa tsy miankina rehetra no hitantanana ny compagnie Air Madagasikara. Rariny loatra raha tahinika miditra ny fitoram-panjakana ao anatiny zany fitantanana ny orinasa izany, satria araka nyteniko teo manana petra-bola be indrindra ny fitoram-panjakana fa ny compagnie tahaka an'ireny a, ary ny firenena rehetra dia tahaka izany ihany a, dia anisan'ny fitaovana entina mampandroso ny toekarem-pirenena. Ary raha miresaka toekarem-pirenena isika dia ao anatin'izany a voalohany indrindra ny lafiny fizahantany, ka zay no mahatonga anay a ilaza hoe ny Air Madagasikara amin'ny maha-compagnie azy dia manana ny politika mpampandrosoana sy ny fitantanana zay anazy. Tafiditra ao anatin'izany stratégie sy politika an'izany a ny vidy amin'ny alalan'ny fanofana ireto avion Airbus anakiroa ireto. Nisy ny ady hevitra maro samihafa talohan'ny nirosoana tamin'ny safidy amin'ny Airbus A340-300 hoe fa maninona moa noho ireo noho ny safidianana, fa maninona moa no tsy ho inona no
novidina tsika efa zatra ny zany compagnie zany nandritra ny zany fiaramanidina zany nandritra ny fotoana maro a dia tsoronay fa tsy fanapaha-kevitra ny raisina maimaika zany zavatra zany a fa efa nisy a fanadiadiana lalina ary tsy dia tena hiditra amin'ny antsipriny amin'ny lafiny teknika ny tenako fa rehefa avy eo ianareo a afaka ihany koa zany a mihona satria miarakato moa zany a ny taleha rehetrarehetra amin'ny ara Madagasikara amin'ireo tokonandraikitra ara teknika afaka manome anareo zany a ny antsipriany ara teknika mahakasika ny antony ny safidianana ny Airbus 340 raha tsorona de zao a ny laroplana isika ary misy fipetra maro samihafa tsy maintsy napetraka amin'ny aeroplanina zay iraintsika ary dia io Airbus 340 io zany a no nisy teo amin'ny tsena zay le hoe disponible sur le marché a ny Airbus 340 a ary dia io no heverina fa milafiny ara teknika mifanahaka indrindra amin'ny filana teo amin'ny compagnie Air Madagasikara ka dia zay ny valin'le le hoe fananiny no misafidy an'io isika io no afaka mitondra mpandeha be indrindra ary eo amin'ny resaka fandaniana solika zay anisan'ny fandaniana lehibe anatin'ny compagnie pitatera tahaka itony a dia io zany a no azo lazaina hoe ekonomika indrindra raha hoarina amin'ny fiaramanidina zay mitovy aminy a sy tokony ho misafidintsika indrindrindra moa zany a zay tena akaiky azo ampitahina amin'izy io a dia ny Boeing 777 ary efa nampiasaintsika ihany koa moa zany a tao anatin'izay elanelam-potoanaizay ka dia safidy matotra zany no nataony compagnie Air Madagasikara fa na izany tsy zany a malazainatsika rehetra ihany a fa de mbola mampiasa ny fiaramanidina Boeing koa ny Air Madagasikara zany mbola misy maromaro reo Boeing zay ampiasainy Air Madagasikara na ampiasaintsika mizotra makany velany zany a na ampiasaintsika mizotra ato anatiny a miaraka zany ampiasaintsika ireo karazana fiaramanidina anakiroa reo maro nge ny compagnie raha zao tolo zao hoe zay mampiasa miaraka an'ireo fiaramanidina ireo magaga eto amintsika moa zany a dia rehefa misy fanavaozana zay entina ny fanakianana ny mandeha mialoha fa tsy izay fijerena ny mahatsara ny orinasa sy mety mahatsara ihany koa zany a ny eo amin'ny sehatra eo amin'ny firenena zany da zay zany no angamba ataoko hoe introduction hoetiko kely amintsika mpanao gazety a ny fanamariana misimisy hoetiko fotsiny angamba ny de ny hoe ao anatin'ilay antsoina hoe fanofana mitondra ho amin'ny fividianana aeroplanina le fanasilizy zany a no ividianana andreo aeroplanina ndreo a mandoa vidiny tsikelikely isika tahaka ny ofany any a isam-bolana ary ao anatin'ny enintaona zany a de afaka misafidy isika ny vidy a ireo fiaramanidina ireo raha izay alohantsika isam-bolana amin'ireo fiaramanidina ireo no ampitahina amin'ny ofana zay efa nalohan'ny compagnie Air Madagasikara tamin'ireo fiaramidina talohan'ireo fantatsika nandritry ny fotoana maro reo Boeing 777 zay nampitohy anatin'arivo sy ny tany velany indrindra ny tany Frantsa dia sanay ny milaza fa dia ambany lavitra no niofany zay naloha tamin'izany fotoana zany a ny alohantsika isam-bolana amin'ny reto fiaramanidina anakiroa reto zay zany mahatonga anay ilaza hoe tsy nisy vola zay mivoaka mihitsiny a voizina etseroa nyfidianana anyreto fiaramanidina reto nytiana olazaina nefa ndeha zao miatrika fifaninanana lehibe isika tahaka ny firenena rehetra eo amin'ny sehatry ny zany atao hoe fifamovoizana na fitaterana olona eo amin'ny lafiny fiaramanidina izany dia tsy maintsy zany a ao anatin'izany fetrehana ny fananana zany a manana ny kalitao zay azahoantsika miatrika izany fifaninanana izany isika efa hitanareo a iny fiaramanidina voalohany iny fa raha ny ao anatiny dia afaka miatrika tsara fifaninanana isika raha le antsoina hoe ny capacité zay ananana satria misy any amin'ny
275 sièges, ici, mis classe business, mis classe intermédiaire, qui a une capacité de faire un théologien. Miarna, ni azo lazaina hoe ny fantsifana ny toerana eo amin'ny Air Madagasikara amin'ireo mpanjifa. Betsaka ny mpanjifa izay efa lasa miverina ao amin'ny Air Madagasikara. Betsaka ihany koa izany ireo mpanjifa vaovao izay niditra ao amin'ny Air Madagasikara ary dia sanainy milaza fa tao anatin'izay ro volandray rehefa nampitahina tamin'ny taona lasa sy tamin'ny taona tany aloha dia mitombo zany a ny isan'ny toerana izay voavaritra tao anatin'izay roa volana maherikely izay a ary dia tafakatra manakaiky ny 580 isanjato zany a raha intsoina hoe taux de remplissage ny fiaramanidina voalohany izay nampiasaintsika iny ary dia raha mitatitra izay azonay a taorina fanadidiana maro samihafa izay natao a dia afa-po ny mpandeha tamin'iny fiaramanidina. Ka dia izay angamba no azo lazaina hoe famitinana amin'ny ankapobeny tsara omenantsika rehetrarehetra raha misy moa fanontaniana dia vonona izahay ny amady izany.